Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ary ny fiadanan'Andriamanitra tonoko amintsika tsirairay avy rehetra, tonga soa eto amin'izao vavaka sy fampahirezana izao ianao, ary mino fa Andriamanitra tokoa no hanomana ny anjaratsara izay efa nomano anao amin'ity androany ity, ka dia tonga lany ny sofinao a hieno an'Andriamanitra. Eny, izao dia fitaovana fotsiny ihany izay atoko hoe solombavan'Andriamanitra fa izy no miteny eto. Ka dia alohany andraisantsika izany dia manasanao ay araka hivavaka isika. Misaotra betsaka ray masonao ny amin'izao fotoana mahafinaritra nomenao anay izao. Misaotra anao ny amin'ny fitahiana rehetra izay narotsakao taminay. Eno, famindraponao izay avozinao isan'andro, ary noho ny fitiavanao anay koa izay tsy nahalandritra anay Tompo, ka mbola nafanay indray a mifampahereto amin'ny alalan'ny teninao, satria ny teninao Andriamanitra no fanahy fiainana. Ny teninao dia velona sy mahery, ary izany teninao izay horenesinay amin'ity androany ity Andriamanitra, dia mino a fa tsy hilatsaka fotsiny tahaka ny voalazanao hoe fa toy ny ranonorana izay milatsaka avy any ambony ka mamonto ny tany. Dia ho tahaka izany mihitsy ny teninao izay horenesina eto hamonto ny momba anay rehetra Andriamanitro, ka mba tsy hompieno mpanadino izay fa ho mpakato ny teninao. Meo anay Jesosy izany fahasoavana, ankatoavanay ny teninao izany, satria fahasoavana avy aminao Jesosy Kristy no hafanay mankato anao, ny hafanay mandre anao. Ka dia aoka ianao irery ihany no hiasa malalaka araka n'izay tianao, ary ny tsirairay avy rehetra izay ho tominao Andriamanitra, andre ny teninao, andre ny feoanao amin'ity androany itya, dia mino a Jesosy fa tsy misy ho afamaina fa izany teninao izany dia tsy hiverina foana aminao raha tsy efa mahatanteraka izay ampanirahnao azy, ary ambinina amin'izay ampandehananao azy a. Ka dia ny feo rehetrarehetra izay tsy avy aminao Tompo dia ampanginina tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ka dia ianao aneno hanapaka feno a, eno fahefanao irery anao ka hanapaka feno eto, ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a no anaovana izany vavaka izany. Amen, amen. Nisy fotoana isika dia niresaka ny atao hoe vehivavy tsara, ary hitantsika izany tany amin'ny ohabolana toko faraika amby telopolo no nandraisantsika izany. Fa mity androany ity ary ava-malala dia te hampafantatra anao a ny vehivavy tsara izay voalaza ato anatin'ny Baiboly ihany koa, dia tsy iza fa i Ruta sy Naomi. I Ruta moa tsy iza fa finantony Naomi a, ary Naomi dia tsy iza fa rafozam-bavin'ny Ruta. Hitantsika moa ny tantara tamin'ny bokin'ny Ruta toko voalohany a ka hatramin'ny toko faefatra. Manasanao ampitiavana mba hamaky izany tenin'Andriamanitra izany, indrindra fa isika vehivavy na hiditra amin'ny tokantrano a, na izay efa ao amin'ny tokantrano a, na ianao izay atoko hoe rafozana na finanto vavy a, dia tena mampianatra betsaka antsika ny Tompo amin'ny alalany io tantara io, ary tena mahafinaritra dia mahafinaritra tokoa ity tantara ity. Fa dia mino a fa mangetaheta tokoa ianao a na dia efa mamaky izany indra mandeha ara, dia ny tenako manokana moa na dia efa namaky indra mandeha mamaky indro, mbola tena hoe ampifaliana lehibe hatrany no hamakiko azy hatrany, satria tena hoe mahafinaritra, ary arakaraka ny hamakina ny tenin'Andriamanitra ry ava-malala no andraisantsika hatrany ihany koa revelation. Ka dia voninahitra moa mentsika an'i Jesosy Kristy fa hiditra avy hatrany arytsika amin'izany tantarany Ruta sy Naomi izany, izay anisany atao hoe vehivavy tsara. Aleloya. Eto amin'ity tantara ity dia voalohany indrindra aloha dia hoe i Naomi izay rafozam-bavin'ny i Ruta dia anisany ny vahiny tany amin'ny tany Moaba, ary i Naomi a dia mponina tany amin'ny Betlehema any Joda, ary rehefa nisy mosary tany dia nivahiny izy a taty amin'ny tany Moaba, ary izy dia nanambady sy nananjanaka roalahy, ary ireo zanany roalahy ireo a sy ny vadiny dia maty avokoa rehefa tokony ho folo taona izy ny nataoko hoe nonona nitoetra tany amin'izany tany Moaba zany a, dia maty izy roalahy, ary maty ihany koa ny vadiny. Izany hoe zavatra mangidy tokoa no ny ainany Naomi a, ary tao anatin'ireo mazava ho azy fa nisy finanto vavy roa, satria efa nanambady izy roa lahy zanany izay maty a, dia Orpa sy Ruta no anarany.
ary fa nanapa-kevitry ianao miverina ho any amin'ny fireneny a any amin'ny Betlehema Joda dia izao hoe nitsodrano anyreto finanto faviny anakiroa reto izy a, ary na hoe nisaraka tamin'izy ireo zany fa hiverina ho any amin'ny fireneny. Dia hitantsika moa zany eto amin'ny andiny fahavalo sy fahasivy andao nefa kitsika amin'ny anaran'i Jesosy, ary hoy ianao tamin'ny finantony roa vavy andeha samody any amin'ny tranondreninareo avy ianareo mba hasoavin'i Jehovah anie ianareo araka izay efa nataonareo tamin'ny maty sy tamin'ny kokoa. Homen'i Jehovah tokantrano anie ianareo ka hita fiadanana amin'izay tranony vadinareo avy. Dia nanoroka azy nao miary izy roa vavy dia samy nanandratra ny feony ka nitomany. Amen. Zavatra hiteto aloha voalohany indrindra dia i Naomi a dia nitsodrano ny finanto vaviny, ary ahitantsika eto hoe izany toe-po ny i Naomi zany dia toe-po matahotra an'Andriamanitra. Hitantsika moa zany tany amin'ny oabolana toko faraika amin'ny 30 rehefa nijerintsika ny atao hoe vehivavy tsara, dia ny vehivavy matahotra an'Andriamanitra ihany no diraina. Ny atao hoe vehivavy tsara dia vehivavy matahotra an'Andriamanitra. Eny, hitantsika moa ny karaktera an'izany vehivavy tsara izany a, fa eto dia hitantsika an'izany karaktera ny Naomi izany a, izay vehivavy matahotra an'Andriamanitra ary nitsodrano andreo sana ireo finanto faviny anakiroa ireo izy. Ary voalazany fa nanana koa izy zany a tena hoe reconnaissance ny amin'ny finanto faviny, araka ny voalazany hoe mba ho asoavin'i Jehovah anie ianareo araka izay efa nataonareo tamin'ny maty sy tamin'ny kokoa. Izany hoe eto zany dia efa hitantsika fa ity reto finanto vavy reto a dia anisan'izay nanisy soa na tamin'ny zanany na tamin'ity rafozam-baviny ity. Ary izany indrindra no anisany hoe nanomezany tsodrano ho an'reto finanto vaviny reto. Ny zava-nisy anefa dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa irota dia nifikitra tamin'ny i Naomi. Irota dia nifikitra taminao, izany hoe irota dia nifikitra tamin'ny rafozam-baviny. Ary na dia sainasaina nandeha ary izy ireo, araka ny voalazany eto amin'ny 15:50 hoe ary hoy izy, indro ny rahavavinao lasa nody any amin'ny fireneny sy ny Andriamanina, ka mba miverena ianao koa anaraka ny rahavavinao. Eto dia irotano, eto dia Naomi no miteny, azafady, Naomi no miteny eto hoe indro ny rahavavinao, izany hoe miresaka aminao izy hoe andana fa ny rahavavinao Orpa, rahavavinao mpanambadiana zany a, io Orpa dia niverina ho any amin'ny fireneny sy ho any amin'ny Andriamanina. Eto tiako ampahafantarina anao hatrany a fa i Ruta dia nanana ny Andriamanina, ary ny Moabita, satria Moabita moa izy a dia izany Moabita izany dia taranaka, ataoko hoe taranaka tsy masina, firenena tsy masina, satria taranaky Lota tamin'ny zanany vavy zany, dia anisan'izay taranaka tsy masina ary nanana ny Andriamanina izy, fa tsy Andriamanitra Andriamanitry Naomi no Andriamanitra ny vavahana izy ireo, fa Andriamanitry ny Andriamanitra hafa zany. Dia eto izy dia hoy Ruta, aza maniry aho, eo amin'ny 15:50, aza maniry aho ozy izy andahoanao sy ala nyfanarananao, fa izay aleanao no aleako, ary izay toeranao ny toerako, ny firenenao no fireneko, ary ny Andriamanitro no Andriamanitro. Izay tany hafatesanao nafatesako sady ihany koa nandevenana hataon'i Jehovah amiko anie izany, eny mihoatra noho izany aza raha tsy fahafatesana ihany no ampisaraka antsika. Amen. Eritreretina ho an'izany anie ny fitiavan'ny Irota n'ilay rafozam-baviny, fa manoloana n'izany tantara izany ianao izay ataoko hoe rafozam-bavy kristianina, ohatrany ahoana fitondrany tenanao manoloana an'ireo finanto vavinao na manoloana ny finanto vavinao, ary ianao ihany koa izay antsoina hoe finanto vavy, ahoana ny fitondratenanao amin'ny rafozam-bavinao? Fa Irota dia anisan'izay tia ny rafozam-baviny, ary Naomi dia anisan'ny tia ny finanto vaviny, ary Ruta dia anisan'ny mpanao soa tamin'ny rafozam-baviny.
Amen. Ary indrendrea nisy fotoana moa za dia tena nanontany mihitsy hoe fa inona ary ny antony tena nampifikitra ny rota tamin'ny rafozam-baviny. Dia raha mandinika tsarantsika izay tenin'Andriamanitra avy novakintsika teo a teo amin'ny andininy fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo teo dia hoe hita tamin'ny fitondratena ny Naomi a fa andry tena hoe vehivavy matahotra an'Andriamanitra tokoa izy, ary tamin'ny alalan'ny fitondratenany a dia nahitany rotany izany hoe ny Andriamanitra ny vavahany Naomi izany, ary izay no nampifikitra anazy tamin'ny Naomi, satria ozy izy e ny Andriamanitra no Andriamanitro. Endry ava-malala isika izay kristianina narafozana indrindraindrindra izany, aoka tsy hanao tsinotsinona ianao na ny tsy hanao tsinotsinona ianao vinanto vavinao na aveza ny fiavinana, aveza ny fiavinana ataoko hoe any amin'ny firenena hafa na Andriamanika hafa mihitsy ny vavahany. Fa rehefa io no natolotr'Andriamanitra ho any vinantonao a dia raiso ampitiavana izy. Mazava ho azy moa izany hoe rehefa ao amin'i Kristy Jesosy ilay vinanto vavy ka nahavitaiza ny aviany na inona firenena ny aviany dia raiso ampitiavana tsy avo ampitiavana. Amen. Tahaka izany koa ny vinanto vavy tahaka ny rota dia ny fikitra, satria hitany tokoa hoe tena olona matahotra an'Andriamanitra ny rafozam-baviny. Aleloia. Ary ny zavatra hita ihany koa dia tsy hoe ny tian'ny rota izy par intere na hoe nisy zavatra nitetehany tao fa tsy nahafantatry ninona mihitsy izy. Ny zavatra fantany dia hoe andeha ody tanapolo i Naomi ho any amin'ny fireneny, fa na izany aza dia mifikitra tamin'ny Naomi izy. Eny, ny fitiavana ry ava-malala dia tsy miankina amin'izay hoe hananany rafozanao. Ny fitiavan'ny vinanto vavy dia tsy tokony hiankina amin'izay hoe hananany rafozam-bavinao, na tahaka izany koa ny rafozam-bavinao na ny vinanto vavinao. Tsy tokony izy izany a hoe intere na dia kely akory ary fa tokony ho fitiavana madio. Amen. Misy mantsy ny rafozana ry ava-malala tena mialatsiny amintsika izay mandre izao afatra izao, izay manana vinanto vavy ianao, izay antsoina hoe rafozam-bavy a, dia misy fa izay matolotolotra anazy ny vinanto, izay matolotolotra anazy ihany no tiany. Ny vinanto izay vinanto vaviny izay matolotolotra anazy ihany no tiany rafozam-baviny, aoka mba tsy izany ianao fa mba tena itiny ny vinanto vavinao a, na manana izy a na tsy manana izy. Amen. Tena ampiseho hoe olona kristianina marina ianao a, vehivavy matahotra an'Andriamanitra marina ianao. Amen. Ary ny zavanisy moa ny tantara dia rehefa tonga tany amin'ny fireneny i Naomi a niaraka tamin'ny rota, dia tena hoe mahafinaritra ty toetra n'ity vehivavy ity e, tena hoe mampite anana, tena mangataka mihitsy moa hoe mino fa ny tsirairay avy rehetra izay mamaky izany tenin'Andriamanitra izany dia tena mangetaheta anana n'izany toetra ny Naomi, anana ny toetra ny rota azafady izany a. Fa rehefa diniantsika ny tenin'Andriamanitra dia rota dia rehefa tonga tany amin'ny fireneny Naomi, rehefa tany izy ireo tsy nananininona ary voalazany tenin'Andriamanitra fa manomboka eo amin'ny toko faharoa fa taompijinjana no nahatongavany tany, ary rehefa tonga tany izy dia mazava ho azy fa tsy nisy ny hohanina, dia inona ny nataony rota? Lasa izy nandeha nitsipona teny an-tanimbary. Ary ao anatin'izany tantara izany moa dia tena hoe te hampafantatra anao a hoe vehivavy tsara de vehivavy mahay manetry tena, manana fanetretena, manoloana ny olona ary manoloana ny rafozam-baviny. Fa raha hitantsika tsara, raha mandinika tsara isika ny tantara dia na dia ny somby kanina izay hoe hanina izay nomena ny rota dia nitondrany ihany koa ho an'ny rafozam-baviny. Amen.
Eny, tena zava-dehibe ry havamalala ny fifandraisany ny vinanto vavy sy ny rafozam-bavy. Tena zava-dehibe satria raha mandinika an'io tantara io tsika, satria fofoesiko moa ilay tantara fa manasanao a tena hamaky izany hatramin'ny toko fahefatra, dia tena hoe le fitiavana mihitsy a tao amin'izy roa vavy mpianaka dia tena hoe fitahiana lehibe. Io finanto vavinao io no hitahinanao raha rafozam-bavy ianao, ary io rafozam-bavinao ihany koa no hitahin'Andriamanitra anao raha vinanto vavy ianao. Amena. Jereva ny fitahiana izay nirotsaka tamin'ny Rute, ary ny fitahiana izay nirotsaka tamin'ny Naomi ihany koa, fa tsy diso anjara tao anatin'izany izy. Eny, aoka mba ho tonga fianarana ho an'ny finanto vavinao ianao, ary aoka ianao vinanto vavy mba hanana fanetretena lehibe manoloana ny rafozam-bavinao, hanana fanetretena eo amin'ny mpiarabelona aminao. Ary zavatra mahafinaritra tamin'ny Rute dia tsy hoe ny rafozam-bavy ny ihany nahita anazy fa tsara, fa ny olona teo an-tanàna. Andao ny jerentsika eto amin'ny toko fahatelo andinin'ny fahafolo e. Dia hoy izy, ho tahian'i Jehovah ny ianao hoanaka, ito izany dia Boaza. Ary izay indrindra moa ny anasako anao mba hahafantaranao tsara n'ilay tantara, dia manasanao hamaky. Ho tahian'i Jehovah ny ianao anaka, efa nanosoa be lavitra tamin'ny atoriana ianao noho ny tamin'ny voalohany, noho ny tsy nanarahanao ny zatovy na malahelo na manan-karena, ko ankehitriny anaka aza matahotra ataoko aminao izay rehetra angatainao, fa fantatra izay rehetra ao an-tanàna fireneko fa vehivavy tsara ianao. Amena. Eto a dia na ny olona tao amin'izany tanàna izany dia nahita ny Rute fa vehivavy tsara izy. Ary Boaza moa mazava ho azy a dia ilay fitaovana izay ataoko hoe nampiasain'Andriamanitra hitahina ny Rute sy Naomi. Aleloia. Eny, rehefa manao soa mandrakariva amin'ny rafozam-bavinao ianao a dia hain'Andriamanitra ny atao aminao. Andriamanitra no hamaly fitianao. Aza miandrandra mihitsy a fitiavana avy amin'ny olona hoe valipity avy amin'ny olona, fa izay rehetra ataonao any rafozam-bavinao dia ataovy ho an'Andriamanitra. Ataovy ampitiavana izay rehetra ataonao, manana fanetretena, manana fanetretena raha vavy izany, manana fanetretena eo anatrehan'ny rafozam-bavinao a. Ary ianao ry ianao koa izay rafozam-bavy a, aoka ianao a tena hoe mba hanana, mba tena haneho toetra tsara amin'ny finanto vavinao, satria ny finanto vavinao no hitahinanao a, ary ny rafozam-bavinao ihany koa no andraisanao fitahina avy amin'Andriamanitra. Ary hitantsika i Naomi a, i Rute azafady a dia nanambady amin'ny Boaza, ary niteraka izy ireo izay antsoana hoe Obeda, ary voalaza ny tenin'Andriamanitra fa izy ny rain'i Jesse izay rain'i Davida, ary Jesosy Kristy a dia avy amin'ny taranaki Davida. Aleloia. Ka dia tena hoe hitantsika amin'izany a vehivavy manetry tena, vehivavy feno fitiavana, vehivavy tena hoe manao soa mandrakariva hatramin'ny voalohany mihitsy Rute, dia efa nanao soa hatrany amin'ny vadiny, hatrany amin'ny rafozam-baviny, ary hatraty amin'ny fireneny Naomi. Ka dia mino fa nampianatra antsika tokoa ny Tompo a, ka dia voninahitra ny ho an'i Jesosy Kristy a mba tena hoe ho vehivavy tsara ny izasenao a, amin'ny alalan'izany mba hanahaka ny Rute sy hanahaka ny Naomi ny izasenao a, ho voninahitr'Andriamanitra. Aleloia. Mba tsy ny tenanao ny hideranao fa tsara, fa ny manodidina mihitsy ho hita, eny, Andriamanitra mihitsy no hideranao eo anatrehan'ny olona, hanandratra anao ny eo anatrehan'ny olona fa vehivavy tsara ianao. Aleloia. Misaotra Jesosy eo ny amin'izany teninao no renesina iteto. Misaotra indrindra satria tena hoe tianay tokoa ianao, ary mampianatra anay indrindra fa izay vehivavy Andriamanitro mba hanana fitondratena tsara manoloana ny rafozam-bavinay, ary ny rafozam-bavy ihany koa mba hanana fitondratena tsara, mba ho tiany rafozam-baviny, mba tsy hanavakavaka Andriamanitro fa mba tena hanana fahatahorana lehibe an'Andriamanitra tahaka ny Rute ary tahaka ny Naomi. Ka dia ampianaro izay Jesosy, tena voleo ato anatinay tokoa izany toetra izany, mba ho vehivavy
mahay manetry tena, mba ho vivavy manao soa mandrakariva amin'ny mpiarabelona rehetra Tompo, mba ho hitan'ny olona tokoa fa vivavy tsara izay ary indrindra fa ho hita eo anatrehanao, dia mba ho vonona hahitry ny anaranao ary amin'ny anaranao no hanaovana izany vavaka izany. Amen.